Falmerabatsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Marary miisa 9 indray no lavo ny valanaretina Covid-19 tao anatin'ny 420 farany raha ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. 920 amin'izao ireo tranga vaovao ary 327 ireo sitrana somatsara, 25 ireo mbola manaraka fitsaboana ka 37 no maneho fahasarotana. Andeho arahantsika avy hatrany ary ny andindiny. Tranga vaovao 920 amin'izao, sitrana 37 enina kosa reo namony ainy. Raha ny fitambaran'ny fitiliana natao kosa dia miisa 227 miisa 75 kosa ireo manaraka fitsaboana ary ny 37 amin'izy ireo dia ao anatin'ny fahasarotana na ilay intsona hoe forme grave. Namafisina tao anatin'ny filakevitry ny minisitra izay mitoto saina omaly ny fepetra iadina amin'ny fianaky ny valanaretina Covid-19. Anisan'ny nivoaka tamin'izany momba ny fitantanana ny vaksiny entina iadina amin'ity valanaretina ity fa nadiadiana vola ravoavy. Ho avy amin'ny sendany volana May eto amintsika ny vaksiny iadina amin'ny valanaretina Covid-19 azon'i Madagasikara avy amin'ny fandarana asa initiative COVAX araka ny tatitry ny filakevitry ny minisitra no tanterahana omaly. Ireo siantifika manampaizana malagasy miaraka amin'ny ministeran'ny fahasalamana ho indrindra ny fanatanterahana izany miaraka amin'ny mpiara-miombonantoka. Ny fanjakan'ny ireriantsy no afaka manafatra vaksiny saingy azo tanterahana kosa ny tsiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina. Rarana ny fivarotana vaksiny an'ireo mpandraraha tsy miankina. Ireo mpandraraha sy vondrona mpandraraha te hanao vaksiny ireo mpiasa ho aminy dia tsy maintsy manaraka ny rindran-damina iarahana amin'ny fanjakana malagasy. Ireo masoa vahiny te hanao ny vaksiny kosa ho an'ireo mpiasa ao aminy dia omena fahazon-dalana ary miantoka tanteraka ny fanarahana ny fahasalaman'ireo olona ao aminy everin'izy ireo atao vaksiny. Araka ny tatitry ny filakevitry ny minisitra mba hirovana ny malagasy amin'ny mety fahatafidiran'ireo variant Covid-19 hafa eto Madagasikara, ireo mpandeha rehetra avy amin'ny sidina laharana F934 nazo lalana avy any Frantsa dia tsy maintsy manao fioboana mandritry ny 12 andro nanomboka tamin'ny fotoana nidirany teto Madagasikara ao amin'ny toerana izay niekeny ny fitondram-panjakana hijanonan'izy ireo. Arahana akaiky ny fahasalaman'izy ireo ary tsy maintsy manao fitiliana amin'ny fifarana ny fioboana vao miazo ny tokantrano avy. No mafisy ny filakevitry ny minisitra ny tsy fandraisana mpandeha avy any ivelany intsony miditra eto amintsika. Anisan'ny fepetra noraisin'ny gouvernemanta ihany koa ny fanemorana ao amin'ny fotoana manaraka izay mbola tsy voafetra ireo fifananana ara-panatanjahanteny iraisam-pirenena tokony ho tontosaina eto Madagasikara ary andraisan'ireo atletantsika anjara. No tapahan'ny filakevitry ny minisitra omaly ihany koa ny fanomezan-dalana amin'ny fandraisan'ny fanjakana tanana ny tatao-ketra amin'ireo fitaovana fanaovana fitiliana izay fanomezana voaraintsika. Naneho ny heviny solombavambahoaka ny boriboritany fahenina manoloana ny fahatarany fandraisana andraikitry ny fanjakana amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19. Anisan'izany ny fahatarany eo amin'ny resaka vaksiny mihoatra amin'ny firenena hafa fanazavana eo amin'ny sarany vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Taratra ny fandraisana andraikitry ny fanjakana ao anatin'ny fitantanana ny valanaretina Covid-19 hoy ny mpandinika fiarahamonina no sady solombavambahoaka ny boriboritany fahenina Andriamampandry Totosoa. Nambarany fa raha efa firenena maro maneran-tany no efa misitraka ny vaksiny hatreto dia mbola eo ampiandrasana izany ny malagasy. Tara loatra ny gafepetra ny olona zao ny any Afrika sy any Evera efa manao vaksiny to ny tsika mbola tsy tonga. Io vaksiny ihany no fahorana afaka atao ao anatin'izy. Aiza zao izy zao ny vaksiny matoa ny olona mandroso manao an'io dia misy antony izany. Io ny vahoana ao anatin'izy ary miandry an'izany ny vahoaka dia tokony hanao vaksiny tokony maro be ny vaksiny afara rehefa nafarantsika ao anatin'izay rehetra ary ny fanafody any amin'ny hôpitaly dia tsy ampy beta be ny fanafody tena tsy ampy mila ampy ny oxygène ny vidim-panafody miakatra daholo any amin'ny pharmacie izany mila géren'ny fanjakana ny vidim-piainana miakatra izany tokony jereny fa tsy ny fanampenam-bava ny mpanao politika sy ny olon-tsotra sy mihevitra izay hitondra hevitra eto amin'ity firenena ity. Raha izay no averina ilaina ny ady hevitra amin'izao fotoana izao nena ny fiainona olona indrindra fa anatin'izao ato sarotra anatin'izao Covid izao. Naneho hevitra ihany koa mikasika ny fioboana isaky ny farany herinandro ny député Tima voafito amin'ny boriboritany fahenina. Ny fipetra raisy ny fitondra mpanjakana hatramin'ny voalohany dia efa diso
io hoe tokony fanakatiny fahela ny sistany ny aéroport sy ny karazany a io efa titenena efa demy voalohany a dia tara zao a mbola misy fiaramitindany a afany ivelany vaisa le fipetra raisina fa ofonona ve le vahoaka ty ny fiobohany zany a te hiboka daholo nge ny olona rehetra zarany olona ry hiboka hijanany antranany amin'ny fianakaviana fa matoa ny olona mivoaka tsy manako-hanina ny olona de tsy maintsy mivoaka ny olona raha mihiboka satria ny anina an'io de davinany io ny vahoaka malagasy miasa tena daholo ny olona ary nykento ny olona ny tena miasa ka ny olona matoa ny olona mivoaka miasa dia tsy manana izy ao anatin'izay ka rehefa atao ny fiobohany zany de anatero sakafo isa-tokantrano ny olona anatero vary anatero laoka de tsy mivoaka ny olona ao anatin'izy eny aminay eny ambombanary zao tamin'ny asabotsy lahady mivarotra épicerie vahanao nefa mivarotra saribosy mivarotra légume tsy mahazo mivarotra de inona zany andraho ny olona sakafo tsy manana frigo daholo nge ny olona tsy manana gaz daholo nge ny olona ny akabetrahany vahoaka ka io hoe diso io fepetra raisinareo io raha fibohana natao dia atao fa meo fanampina ny vahoaka malagasy fa ny vahoaka madinika zay ny maro anisa amin'izao fotoan'izao reto dia manararaotra ary manamafy anao hoe avoay le olona 5 tany ambombanarina mpivarotra saribosy mivarotra légume tsy fidina an'ireny zany manao antsoavo ary manery ny fitondram-panjakana maninona raha ny olona mangalatra no ampitiana violon sikatray fa olona mitady kely ariva olona sahirana ary dia ataonareo an'izany ao anatin'izay rehetra arak'izany dia iverin'ny député Andriamampandry Totosoa fa tokony hojeren'ny fanjakana ny lafiny sosialy ao anatin'ny fiboahana tanteraka isaky ny farany herinandro eto Andrenivohitra. Nanambarany ao anivon'ny CCO fa mahatratra 12 hatramin'ny 20 isan'andro ny taratasy fangatana fivoahana ny faritra Analamanga izay amarin'izy ireo fepetra manokana ahafahana manaiky ireo taratasy fangatana ireo fa tsy mitovy tamin'ny taondasa vola ravoafy sy Mamra Samuely. Fangatana fahazondalana mivoaka ny faritra Analamanga 12 hatramin'ny 20 isan'andro no voarain'ny CCO araka ny ambarany mpandrindra nasionaly ny jeneraly Elakandriakaja tsy mitovy tamin'ny taondasa intsona nefa ny fomba fiasa amin'ny famoahana izany satria dia tsy maintsy mandalo fandiniana avokoa ny fangatana rehetra ary ny fangatana voamarina fa tena mpaka amin'ny fiainan'ny mponina ary ilaina ao anatin'ny ady amin'ny valana retsina Covid-19 irery antsy no mahazo fankatoavana avy amin'ny mpandrindra nasionaly ny CCO. Misy fangatana zay tonga eto aminay misy ataon'olo tokana izy ireny misy ataon'ny association misy ataon'ny fanjakana mihitsy koa misy koa ny ataon'ny partenaire rehetrarehetra eto zay mipetraka eto Madagasikara dia ny zavatra ataon'ny CCO dia mamaky an'ilay fangatana aloha manaraka an'izay manao mialatsiny fa tonga dia ny azahoan'ny olona azy angamba manao étude sy analyse an'ilay fangatana move io fangatana zay nataony io dia voasikajy ao anatin'ilay atao hoe service essentiel sa tsy voasikajy ao nisy santionany nasehoko anareo teo amin'ilay fangatana zay nataony olona voatra fotsiny orinasa anankiray na hoe ONG anankiray samy hafa ilay fangatana zay ho ataony nefa raha hitanareo tsara izy teo mpiarambonantoka fanjakana io ny anankiray nahazo fa tsy tononoka ny anarany fa le demande faharoa tsy nahazo miaraka tonga teto tsotra be ny antony satria tsy mazava tsy voafaritra mazava hoe na de miteny ara izy fa misy hoe andehana amin'ny faritra anankiray izy de andeha ho any hitondra misy apport ho ataony ho ana CSB ina le apport ho ataony maro sokajina zany dia raha tsy mazava inona marina ka le zavatra ataonao sao de zavatra vita ara telefona zany sao de vitany fanontaniana miaingy avy aty eto Antananarivo makany any ministère en santé zany fa tsy mila fandehanana satria azadino fa ny fivezivezena no ezahana mba tsy hisy arak'izay azo atao satria fatatsika tsy averimberina foana moa zay hoe io mitondra ny aretina. No mariany mpandrindra nasionaly ny CCO ihany koa fa tsy maintsy mitondra fahazondalana ireo fiara mivezivezy ao anatin'ny farany herinandro isy ny fiboahana tanteraka eto Analamanga. Lay fiboahana tanteraka eto Analamanga rehefa tonga ny andro asabosy tsy alahady dia ny ankabeazan'ny olona aloha dia efa mahafantatra hoe efa
zay zany confinement total sabotsalahadya dia misy ny tsy manao fa misy kosa tsy mandeha ho azy fa tsy maintsy atao foana ny fangatahana ty satria tsy maintsy voasakana foana izy ny andalana de jereva ny mpitandro ny filaminana hoe maniny ianao no mandeha de anisany avokany eny raha fana atao hoe rehefa fantatra fa service essentiel dia mbola manao an'izany fangatahana zany mbola milaza ty zany de ny anjaran'ny CCO manaprofo hoe tena hita fa tena service essentiel io ka avelo mangataka anareo mpitandro filaminana na civil na miaramila omeo anala anome ohatra mba hampazava bebe kokoa ohatra ny ACM tsy tonga de mivandravandra zany hoe service essentiel fa ny jirama mety tonga de fantatra hoe jirama io de andehanao asa tsy de sarotiny am'reny mpitandro filaminana na zany ara no ny fanajana de mbola mandefa taratasy aty any zareo fa ohatra hoe ny ACM aviation civile de Madagascar fatatsika fa mbola misy cargo mandeha zao tsy nirarany fanjakana ny cargo misy ny vol intérieur mbola tsy voarara am'izao fotoana zao indrindra ho an'ny toerana tsy sy ny fioboany de ireny olona reny misy miasa ny asabotsy misy miasa ny alahady de alefany aty le lista de zahay eto amy CCO tsy manome taratasy hoe ity fa omena taratasy ianao de mahazo mandeha fa ny tsoratanako mihitsy am'izay za raha misy ny fanontaniana tonga ty amiko de fantatro hoe soratanako ary zao ny antona nomezako anio alalana mandeha dia ireny zany asiko soratra am'le demande hoe mangataka nareo mpitandro ny filaminana mba hanamora ny fivezivezen'ny ty olona ty satria zao ny antodiana ny ao anivony BNGRC zay manamafy ny tokony anajan'ny rehetra ny fandaminana mipetraka araka ny fatapaka nandritry ny fionan'ny tompona andraikitry ny atetena ny atokon-drara misana ny fitaterana antanety sy ny tompona andraikitry ny fitaterana mpitatitra entana ary ny tompy fiantsonana maki andota-penaka dia ho ampidirina ao amin'ity tompy fiantsonana maki andota-penaka ity ireo fiara mpitatitra entana manomboka rapitso fepetra noraisina entina natsarana ny resaka fitaterana sy ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana entina iadina amin'ny valana aretina COVID-19 fanadiadiana Jimmy Maradaniel sy Tsirakotoarsan. Tapaka izany fa manomboka rahampitso no hiditra eto amin'ny tompy fiantsonana maki andota-penaka ireo fiara mpitatitra entana manoloana ny kianja maki sy ny etsy Antaniminabe. Fepetra noraisina entina narahamaso ny fanajana ireo fepetra sakana sady ihany koa entina anakanana ny vezivezen'ny olona izay ataon'ireo fiara mpitatitra entana. Araka nefa nomanina moa herinandro zay iarahantsika mahita fa niroborobo be ny fitateran'entana amin'ny alalan'le fourgon. De zay zavatra zay niteraka loto aloha voalohany indrindra amin'ireny toerana misy anazy ireny de niteraka koa tsy fanarahana ary niteraka tsy fanarahana andreo le fepetra ara-pahasalamana zay apetraky ny fanjakana ankehitriny de amin'izao zany natsapa zay hoe aleo alamina zay de ho ampidirina ato anatin'ity gare ty zany reo fa tsy avela hiparitaka ny anton'izay voalohany dia mba ho fanarahana le fepetra ara-pahasalamana aloha voalohany indrindra sy le toromarika avy any amin'ny fanjakana mahakasika ny fepetra ho raisina ny amin'ny tsy fiparitahany fisakana ny tsy fiparitahany ty valanaretina COVID-19 ty. Izy kosa ny fidinana ifotony hanarahamaso ireo mpitatitra efa manana ny toerana manokana amin'izay fiangana izay mba hanaraka ny fepetra izay takiny. Natao koa tia mba hisiny fanarahan-dalàna zany atao hoe fitateran'entana zany. Zany hoe ny fiara tokony manao an'izy zany dia ireo fiara na vita réception technique sy ny visite technique eny amin'ny fuibe ny fitsarana fiarakodia. Rehefa vita an'izay zany izy dikan'izay dia mifandraika amin'ilay fiara afaka mitatitra an'izy mitatitra entana ohatra fotsiny hoe miala ny porte bagage miala ny seza rehetrarehetra misaraka tsara ny misy an'ilay olona sy misy ny entana hafa zany comportement misy ny olona hafa ny misy ny entana miala daholo reny fitaratra amin'ny sisiny reny dia misolo matoa izy vita visite technique nanaraka an'izay fepetra zay le fanarahan-dalàna zay. Fiara eo amin'ny 30 mahery no vinavinaina hiditra etsy amin'ny tompim-piantsonana andota-penaka. Ny fandaminana moa zany eto amin'ny tompim-piantsonana zay manomboka rapitso Zoma dia misokatra amin'ny 9 maraina ny vavahady
dia efa afaka miditra avy hatrany ireo fiara zay andray ny fiaingana eto amin'ity toerana ity kanefa ny ao anatin'izay koa mety misy fiara tonga ny maraina be dia afaka tonga dia raisina avy hatrany izy ireo le mpanao livraison ana colis zany hatreto aloha zany vinavinaina raha ohatra ka ny eto amin'ny makia dia eo amin'ny 20 mahery eo na 30 miaraka amin'ny zareo ary amin'ny Tsaramasay dia zay no anentanana ny mpandefa entana colis etam-barotra sy ny ana zany manomboka rapitso dia tsy mandeha toeran-kafa-tsony izy ireo fa eto amin'ny topy-antsonana makia avokoa. Ho mafy ny fepetra ho raisina ho an'ireo mandika ny lalàna manentana ireo tomponentana izay andefa entana miazo ny lalam-pirenena voalohany faharoa faefatra fahadimy fahenina ary faefatra amby efapolo ny eo anivon'ny ATT mba hanantony eny amin'ny topy-antsonana Makia Andotapenaka. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Respectant les normes de sécurité allemandes. Meilleure résistance à la chaleur. Durabilité 6 fois plus que les gammes semi-professionnelles. Garantie 6 mois contre défaut de fabrication avec disponibilité des pièces de rechange. Achetez et comparez. Batimax. La qualité au meilleur prix. Ao anatin'izao ady hitambarana amin'ny valanaretina Covid-19 izao dia nanolotra fanampiana ara-pitaovana ny faritra Betsiboka ny tetikasa miaro. Ny préfet de police ao Antoerana Andriamatoa Bazezy Vanombe Klavela nandray ireo fanampiana ireo. Andao arahana ny fanazavana entiny ity tompon'andraikitra ity amin'ny fomba fitsinjarana sy ny fampiasana ireto fitaovana ireto izay ahitana solika sy fitaovana ara-panadiovana maro samihafa. Lova Ramanantsoa. Ny aveto amin'ny CCO Betsiboka no mandrindra zany fomba fiasa rehetrarehetra amin'ireo distrika izay mandrafitra ny faritra ka ilaina be dia be ny fanaovana suivi ary koa indrindrandrindra ny fiarahana ny entana zany amin'ny mponina eny anivon'ny fokontany sy ny commune ary ny distrika izay mandrafitra ny faritra ka fisiny izay fitaovana ahafahana mihetsika zay dia tena zava-dehibe zay ho an'ny mponiny faritra Betsiboka fa tsy hay ny tsy saotra amin'izay fanampiana be dia be izay hoentin'ny projet miaro ho an'ny mponina eto amin'ny faritra Betsiboka ray manontolo. Manaraka izany dia azo matokona fa ho ampiasaina amin'ny tena ilana azy ireo fitaovana ireo ary tsy maintsy misy ny fanaraha-maso eo amin'ny fampiasana ny zavatra rehetrarehetra izay natolotra zany na ny fitaovana zany na ireo solika zany hoentina manatanteraka ny asa ary viety fotsiny araha zahay dia tsy maintsy ataondoha eo amin'ny fanjindana satria araka ny voalaza koa marina fa voatonona tao ny sécurité ny santé ny graine fa tokony ho isy zany action miaraka mitendre zany amina resaka ady amin'ny Covid na dia hoe mba tsy ho disparate zany le activité zay atao dia misy fiaraha-mitondro hoe raha ohatra ka ho any an-tsara-tanàna ohatra na anao an'iny axa RN4 iny dia mba miaraka ny entité rehefa manao zavatra dia samy fanandrify amin'ny secteur d'activité zany ny asa zay atao dia ampahafantarina aminareo satria tsika fiarahamonina antoka hoe ohatrany ahoana araka an'izay voalaza teo hoe asina plan d'action ary asina koa rehefa avy eo ny pièce justificative anina ampiasana an'ireo fitaovanareo eo amin'izay rapport zay ataonareo tompon'andraikitra moa vis-à-vis an'ireo mpamatsivola. Nahazo ny anjarany tamin'ny vary mora sy ny menaka mora ihany koa ny fokontany Sonerana androany ary anisan'izany teo anivony EPP Sonerana faharoa izay nahitana filaharana vao maraina. Andeha arahantsika ny tadi-baovao eo amin'ny sariny Vola Ravoavy. Mitoy ny famatsiana ny vary sy menaka mora ao amin'ny boriboritany faefatra. Anisan'ny sitraka izany androany ny fokontany Sonerana 3i vao mangiran'izay dia efa maro no mitadidahatra teo anoloha ny EPP Sonerana faharoa ny andro ny fizarana voafetra ho efa-jato ihany anefa no misitraka izany.
ny anay zany ny tike efa tapitra voazara nanomboka tamin'ny talata mariva zany zay dia efa nanomboka ny zara tike. Ny anjaran'ny tike anay zany efa-jato. Dia tapitra efa voazara daholo reo tike efa-jato reo a. Dia izay nahazo tike zany dia tsy maintsy mahazo an'ilay vary sy menaka. Ny fipetrarahana zany a, izay mbola tsy manana carnet pokotany fa manana an'ilay carte RF2 fanadiovana. Dia iny zany no entina angalana an'ilay tike ao amin'ny fokotany a. Dia izay tsy manana an'ilay carte RF2 zany a dia tsy azo an'ilay tike mihitsy. Fa presque manana an'ilay tike carte RF2 daholo zany ny leo amin'ny fokotaninay. Dia ilay izy misy isany fa tsy efa-jato fotsiny izahay mponina eo amin'ny fokotany Sonerana 3i fa betsaka. Misy mbola tsy nahazo fa izay isan'ilay tike ihany no afaka maka an'ilay vary. Vary 5 kilao sy menaka 2 litatra sandaina ray alariary no afaka azon'ny fianakaviana tsirairay. Nambaran'ireo renim-pianakaviana tonga teto fa tena manampy ny fisian'ny vary sy menaka mora toy izao ary mitaky ny tohizan'izany hetsika izany izy ireo. Izy aloha tena manampy amin'izao fahamehana amin'ny fahasalamana izao, tena manampy indrindra fa ho an'ny mpiasa tsy manana asa isam-bolana zany fa mitady isan'andro dia tena manampy. Fa raha mety azo atao ampiana atao haingakaingana ny fisesany fa tena manampy. Janona amin'ilay indroa isan-kerinandro raha mety fa mba atao mifanesinesy fa tena mahafoan'ny fiarahamonina zany ny sarababem-bahoaka ny mividy vary isan'andro. Fa raha mba misy ity zany mahafa-pahasahiranana ho an'ny olon-drehetra mihitsy. Menaka sy ny vary zao menaka amin'izao mikasy fa 7,000 raha eny amin'ny épicerie. Fa amin'izao zany mba hoe afaka mitady ny laoka majinga menaka raha mba misy ity mora dia mba mahafa-pahasahiranana. Mba vita firy andro zao zany? Ny menaka raha ho anay zao zay efa mianaka mavita tapa-bolana ny menaka 2 litatra. Dia ny vary? Fa ny vary zao hoe 5 kilao fotsiny ny azo dia tsy ampy herinandro. Mety tena mety mihitsy satria mahafaka fahasahiranana ilay izy. Tsy dia mandany fotoana be moa amin'izao fotoana amin'ilay an'izao koa. Raha amin'ilay nahy manokana zao mivadiko tsy very asa. Sarero miasa zany dia mba mandamina programa kely hoe mangataka hoe misy varim-bora aloha dia mba tsy miasa kely manaiky mihitsy ny mpampiasa raha ohatra hoe mba mangataka satria tsy maintsy ifampijonjovana. Raha ny any an-tsena aloha tena raha mitondra 50,000 izany ianao tsisy tena tsisy ampy vary toy mangalana vary folo kapoaka dia tapitra ny 50,000. Fa raha misy an'izao kosa ohatrany mba asin-dranany mba misy ainana kely zany. Mba afaka milepahany amin'ny fahasahiranana amin'izao andro mampioboka antsika amin'izao. Misaotra ka tena misaotra manome mihitsy fa ny mpangatana tompoko dia mba hitohizany mba afaka ny fahasahiranana koa. Izay ny mpangatana zao fa tena misaotra ny fitondram-panjakana mihitsy mijery amin'izao mitsinjo amin'izao. Nizotra tampilaminana atao anatin'ny fanajana ny fenitra ara-pahasalamana ny famarotana ny vary sy menaka mora teny amin'ny fokotany Sonerana 3i ary nofendrahana ranom-panafody mamono mikroba sy virus ny toerana entina hiadiana amin'ny sianaky ny valanaretina Covid-19. Ny fandamina zany zao hitanao tsara angamba no anatin'ny valanaretina fa manaja ny geste barrière satria izay no napetsako ny filoha dia ny fanasiana gel sy ny fanatondrahana rano amin'ilay micro-elan'ny microbe dia hitanao fa ny elanelana zao maka elanelana daholo ilay olona amin'ilay maka an'ilay tosika famena dia sitraka an'ilay varimora. Ny voalohany indrindra aloha zany mahatonga an'ilay zahay ekipany député Rosy hanao famiandrahana amin'ilay ady amin'ilay variant sy ny Covid-19. Ny toerana zany anaovanay dia rehefa toerana ato anatin'ny Antananarivo renivohitra indrindra ny 4e arrondissement boribory tany faefatra dia efa nanaovanay hatramin'ny taona hatramin'izao. Ohatra amin'izany
roapokotany tranotokon'olona ny fianarana ny terrain tamin'ireny misy fizarana sy zavatra ohatr'izao zany dia tsy maintsy mandefanay ny député Rosy. Ny alatsinainy sy alakamisy no isiny ny famarotana vary sy menaka mora ao anatin'ny boriboritany faefatra ary mihodina amin'ny fokotany samihafa ao anatin'ity boriboritany ity ny fitsinjaran'izany. Voafidy ho filohan ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana i Florent Rakotoarsoa izay anatotosany ny asany ao anatin'ny fito taona manaraka. Mariana moa androanina anatotosana ny fivoriana sy ny fividianana izay narahana fanajana fipetra-pahasalamana dia ny fanatanterahana izany tamin'ny visioconférence. Andeha arahantsika ny sary eo amin'ny fanadihadiany vola ravoavy. Florent Rakotoarsoa no voafidin'ireo namany ho filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana notony sain'androany sy ny fivoriana manokany ny mpikambana ao anatin'ity androm-panjakana ity ary noho ny amiana ara-pahasalamana ateraka ny Covid-19 dia natao tamin'ny alalan'ny visioconférence ny fivoriana sy ny fividianana. Tsisy ny mpifaninana taminy fa kandidat tokana tamin'ny fividianana i Florent Rakotoarsoa izay sady izoky olona amin'ireo mpikambana ao amin'ny HCC. Ireo mpikambana ao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana miisa 7 any vory dia nampandany azy avokoa. Tsy anisany nandray anjara tamin'ity fividianana androany ity i Noelson William izay tsy mbola navita ny fianianana amin'ny maha-mpikambana eo anivon'ny HCC. Ny filohan'ny HCC vaovao Florent Rakotoarsoa dia efa minisitra ny atitandy ary efa mpikambana teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana teo aloha. Izy dia anisan'ireo solotena roa novidian'ny filakevitra ambonin'ny mpitsara. Izy arak'izany no misoloterana ny Jean-Éric Rakotoarsoa ary hitarika ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ao anatin'ny fito taona manaraka. Vehivavy iray natao takalonaina nivotsitra sy avitra Soamatsara tao aorian'ny hetsika izay nataon'ireo polisy tao Toliara. Lavo ny ray aman-dreny eo anivon'ny polisy Pyrénées Diahy Rakotondrazaka Arsène na minisitra teo aloha. Andeha arahantsika ny andindininy izany ao anatin'ny vaovao tapatapany. Avitra Soamatsara ilay tovavy natao takalonaina tany Toliara. Ny antson'ny polisy ny iray mpianakaviana iray mipetraka ao Beata na Toliara izay nilaza fa misy manao takalonaina tao an-tokantrano ny zanany vavy ary hambenan'ilay lehilahy amin'ny basy. Fotoana fohy taorian'ny antso nataony dia tonga teny an-toerana ny polisy. Vao nahita ny polisy hiditra ao an-trano nefa ilay lehilahy dia natondro ny tany amin'ny polisy ny vavabasy hitifirana azy ireo. Voatery ny tifitra azy ny mpitandro ny filaminany. Vokany voty eo amin'ny lohan'ilay lehilahy ary tsy tana intsony ny ainy. Ilay zanak'ilay rangahy nataony takalonaina kosa dia avitra Soamatsara. Tao anatin'ny fanadihadiana no nahalalana fa tsy nety niaraka tamin'ity tovolahy ity ilay vehivavy ary izay no antony saika amin'ny tsy farany azy. Misy anao indray ny fianakaviam-ben'ny polisy pirenena malagasy. Nody mandro ny contrôleur général de police Rakotondrazaka Arsène na minisitra teo aloha. Ray aman-dreny ny tanandraikitra maro teto anivon'ny polisy pirenena ny tenany ka anisan'izany na minisitra azy ny taona 2014 ka hatramin'ny taona 2024. Lehilahy roa amby 30 sy 37 taona voasambotry ny polisy miasa ao amin'ny komisaria CSP 4 Isotry ny talata 7 ny volana aprily lasa teo teny Manaritsy ho Isotry noho ny aripôsy izany. Manohy sy manamafy hatrany ny hetsika fanaony ny polisy miasa ao amin'ny komisaria Isotry amin'ny fanaraha-maso ireo farim-piadidiny amin'ny famongorana ireo mpanao asa ratsy. Mifanome tanana noho izany ny polisy ny CSP 4 Isotry sy ny avy amin'ny komisaria central Tsaralalàna amin'ny fisafona ny faritra. Teratany malagasy eo amin'ny 20 eo no hita tany amin'ny sisin-dranomasiny Dapany. Araka ny vaovao no tanteran'ny gazety Mayotte Hebdo. Araka ny fampitam-baovao hatrany dia nilaza ireto olona ireto fa nandeha sambo avy aty Nosbe. Nidina ifotony nijery ny toedra rà ny polisy ny Bandrele ary natolotra ny zandary any an-toerana ireo mpandeha. Nahitana kartosy na sigara maro teny amin'izy ireo efa misokatra ny fanadihadiana. Nahato aloha ny fitrandrahana vato beryllium ao amin'ny carrière Ampasika, commune Andilana Avaratra tao aorian'ny Atopoko ny poaka tao an-toerana dia teo amin'ny Sianaka sy ny Tandroy. Niditra tany an-toerana avy hatrany ireo tompon'andraikitra nijery fotony toedrarà Tadibavao Danio Janusia.
vokatry ny adipoky teo amin'ny Sianaka sy Tandroy teto amin'ny fitrandrana vato Berilom Mandilana Varatra distrikana Parafaravola dia nidina ifotondra solotena mpanjakana izay notarihany lehiben'ny distrikana Parafaravola ny solotena avy eo anivon'ny faritra ny solomavambahoaka sy ireo talepatra voakasika izany tapaka fa dia nakatina vonjo maika nanomboka ny 20 aprily teo ny fitrandrana araka ny fanazavana moa dia vokatry ny ady lavabato no natonga ny disadisa voalohany indrindra zany izy dia nisy nipoaka zay tato tagnaty tiavagna tato ka raha fa nipoaka le tagnaty tiavagna tato dia avy le sakoroko tsisy nagnano ny sakoroko io raha tsy Tandroy dia raha fa nandeha le sakoroko lasa gendarme ndrizy nipotra taty gendarme nipotra taty nefa lasa nananapara tamin'le sakoroko ka sakoroko izy zany efa najanona kanjy ma izy tsy nijanona fa mbola nitoy izanona tonga ny sianaka nandray andraikitra satria carrière-ny sianaka zany le tsabanery zalahy tetsenkilany dia nangataka ireto foky Tandroy ireto ny mba tsy hanakatonana ny fitrandrahana mangataka izahay vahoaka malagasy solotenany vahoaka malagasy ny tenanay solotenany zanaky tiliara ny tenanay ampanentretena ary fiangaviana nareo mpitondra fanjakana faratampony eo anivon'ny gouvernement tazay nitarihiny premier ministre sy président république ray aman-dreny voalohany eto Madagasikara mba tsy hakantona io karerandilana io ny antony efa tafiditra ty alaotra izahay mampalahelo anazy zany misy maty maratra mafy de mafy zay amizao amin'ny lopitaly olo telo zany ny hitako maso tsy mpanao sakoroko fampitandraka iasa normaly ezaka ifanantina moa ny filoha isam-poko avy andaminana ny disadisa satria ny andro ny omaly dia nisitaka ny alany fitrandrana ireto foko ankilany ireto izay inona fa ilamina tsy ho ela ny toedrara nitondra fanazavana mikasika ny fanafoanana ny Institut de Gémologie de Madagascar ny ministry ny arenakibony tany sy ny loharano-karena stratégique fanapa-kevitra izay tapaka teo anivon'ny filan-kevitry ny ministra omaly fanazavana eo amin'ny sariny Jemimara Daniel sy Tsirakotoarsan fanomezana ainga avao ny lalam-piariana vatosoa sy vato sarobidy eto Madagasikara no nanafoanana ny Institut de Gémologie de Madagascar na ny IGM raha ny fanampanazavana nentin'ny ministry ny arenakibony tany sy ny loharano-karena stratégique fanapahan-kevitra izay noraisiny teo anivon'ny filan-kevitry ny ministra omaly mifanjoy amin'ny fananganana ny bureau de géologie et de gémologie ihany koa ity fanapahan-kevitra ity raha ny fanazavana trany lay BGGM zay natsangana dia IGM fa natao de grande envergure miaraka amin'ny vision fitondram-panjakana miaraka amin'ny vision ny ministre ny amin'ny resaka ny urgence ary ho anareo zay géologue mahalala dia hoe tsy misy grande ligne mandeha raha tsy ny géologie poussée ary matomboka ary tena atao anatin'ny dénomination BGGM ny gémologie navoaka teo dia ao anatin'le toe-tsaina foana hoe tsy tiana mivoafafy zany hoe Gémologie de Madagascar azo atao tsara ny nanao ny anaran'ny BGGM au BGM bureau de géologie de Madagascar azo atao tsara zany fa izany na nazava hoe na le discipline ray filera ray ao anatin'ny géologie ary ny gémologie dia aleo ivoaka eo dénomination io mba tsy ho adino anatin'ny tantara hoe Gémologie de Madagascar ka eto zany dia manambara aminareo an'izay dia iloso amin'ny fanapahan-kevitra tsotra ny fandaminana ny fitaovana sy ny bien patrimoine ny IGM rehetrarehetra no azo obligation dia ho transférenao ministère pour contrôle fa tonga dia ho transférenao kosa makany amin'ny BGGM ny fananany BGGM ahafahany BGGM miasa fitany dikan'izany zany tsy tsotra matona asina direction de gémologie ao anatin'ny organigramme amin'ny BGGM dia ity activité any IGM ty no mitsofoka ao anatin'ny direction io tsisy ninina foanana eo zany mantsy mandeha amin'ny Facebook hoe tsy tiana misy malagasy anam-pahaiza dia maketsy makeo zay le tehiteny nefa tsy mahay ny io IGM soazo io mitsofoka ao anatin'ny direction de gémologie any BGGM tsy ampiana tsy alalana tsy nitondra tombony ho an'ny fanjakana ny IGM satria dia vesatra ho an'ny fanjakana ny fanampiana izay omena azy isa-taona zany hoe raha atao moyenne izy eo amin'ny 400 500 600 millions ariary isa-taona
zao nefa nitoerana misy an'ny IGM ary zao nareo ny olona miasa atao anatiny fa tsy diso ao 20 nareo a efatra mikata raha ny tena liny 2000 ny fanjakana zany dia tena tonga dia mifoanana mihitsy IGM. Ny taona 2009 no nitsangana ny IGM saingy mari-pahaizana misa 570 ihany no zaraina hatrizay. Mitohy hatrany ny fanampiana ataon'ireo malala-tanana ho an'ireo mponina ianjadin'ny kerehany amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara. Taoriana ny mahasovoan'ny Turkia eto Madagasikara dia tonga namaly ny antson'ny ben'ny tanàna Nantalapatsy sady filohan'ny federasiona ny ben'ny tanàna amin'ny faritra Anosy ihany koa ny avy eo amin'ny orinasa iray mpamokatra herinaratra eto Antananarivo. Fianakaviana misa 400 ao amin'ny komina Nantalapatsy sy sapoina any amin'ny distrika Antolanearo ary any Ambovombe Andrio no nisitraka izao fanampiana izao. Mitotaly 30 taona ny vary fotsy no zaraina ho an'ireo fianakaviana marefo hiaran'ny kere tao amin'ny komuna Nantalapatsy, Sampona any Tolanaro ary tany Ambovombe Androy. Teto amin'ny komuna Nantalapatsy no nanomboana ny fizarana. Rehefa nanao fanampiana taty aminareo taty zany ny representant avy any amin'ny ambasady ny Turkia dia mbola nampitanay koa izy hoe mbola misy olona any mbola tsy nahazo an'ilay fanampiana dia noho n'izay zavatra zay tonga zany izahay solotena ny orinasa izay mamokatra herinaratra ho an'ny Antananarivo aksa Madagasikara hitondra fanampiana ho an'ireo izay mbola tsy nahazo an'ilay fanampiana eto amintsika eto amin'ity faritra Anosy. Bugün de burada onlara hizmet etmek için buradayız. Bu yardım kampanyasında onların hizmeti için buraya geldik. Noho tsisy fiavahana amintsika zany fa amin'ny mahasamy maha olona antsika rehetra dia noho n'izay zavatra zay no mahatonga anay mitory ataona mitondra nyity fanampiana ity mba fahazahoan'ny rehetra ny filana izay fototra ho an'ny fivelomana zany amin'ny Bu bölgede yaşanan kuraklık ve kıtlık karşısında biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıp onların yanında olacağız. Böyle bir günde siyah beyaz demeden hep birlikte kardeşlik anlayışıyla yardım yapacağız, paylaşacağız ve bu zor durumun üstesinden gelmeye çalışacağız. Fantatray fa tsy ahavita minona moa ty tsy ahavita ny besoin-nareo mandritra ny ray volana zao fanampiana ataonay izao fa miezaka foana zany izahay avy any amin'ny orinasa aksa Madagasikara sy ny representant Turquie zany mba hanomeany izay fanampiana zay amin'ity faritra izay nitoeran'ny kerea aty Antsomaty izay. Sayın Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Bu organizasyonda bizlere çok destek oldu. Manome fisaorana manokana zay ho an'ny ekipan'ny Pelemer moa zany ho an'ny vahoakany Nantalapatsy rehetra manontany. Tsy nolalovana fotsiny ny komuna Sampona izay mpifanolo-bondrindrina amin'ny Nantalapatsy sady nahazo vary no novatsiana rano isapokotany izy ireo. Tsara hampahafantarina atika fanagnandreny zany fa ho fagnampiagna eo zany fagnampiagna nandesy ireo ho i kominy Nantalapatsy zay ty nandesa azy fe mbe manahaky taloha avao ka zany sarotsy mahay Nantalapatsy raiky avao zany ty hikamay rahay le andesigny ka zaragna maareo atoy izay mahavy anay avy atoy zany manesy raha kedekedy eo nandesy Aksa Madagasikara ao. Magnaraky izay le misy rano ka zany citerne raiky zaragny isapokotany. Tena zava-dehibe ny fanampiana mipaka any anaty vilan'ny ankohonana toy izao. Velombolo le vehivavy amin'ny kominy Sampona dia manolotra fisaorana ho an'ny ray aman-dreny izay nanome fanampiana sakafo.
engane mba hitohiko amin'ny manaraka indray izay ny hetaheta ny sampona dia fisaorana be da be ho anareo mpitondra fanjakana. Mifanojo amin'ny fanamariana ny volana masina Ramadan ho an'ny mpino silamo ny fanatanterahana ny hetsika. Tsy nijanona ho tao anatin'ny faritra Anosy ihany noho izany ny fitsinjovana ny mpiarabelona. Nahazo ny anjarany ihany koa ny tao Ambovimbe Androy. Araka ny tenenin-zareo teo moa araka ny fanolorany teo kely dia kely izy nefa raha samy manao kely avy tsika rehetrarehetra dia ho afaka ihany zao fahasahiranareo. Ary 5 kilao zany dia biscuit ho an'ny ankizy miaraka amin'ny vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny filohan'ny Fédération des maires Anosy sy ny fikambanana Atsimo Miray no nahafahana nanatanteraka ny hetsika tato Ambovimbe Androy. Isan'ny olana sedrain'ny mpianatra eny amin'ny cité universitaire Ankatso sy ny mponina manodidina ny resaka famatsiana herinaratra sy rano fisotro madio. Ovova nefa izany olana famatsiana rano fisotro madio izany satria dia ahazo foto-drafitrasa goavana dia lava-drano sy ny be andrano goavana izy ireo. Vokatry ny fiara-miasa eo amin'ny Detect Aid sy ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ary ny solombavambahoaka tana faharoa. Andeha arahantsika ny fanadiadiana Jemima Daniel sy Amany olon'ireo mpianatra sy ireo mponina mipetraka eny Ankatso ny fisian'ilay lava-drano lehibe miaraka amin'ny siniben-drano izay afaka mamatsy rano 5.3 litatra isan'andro izay napetraka eny amin'ny faritry ny Université Ankatso androany. Vahaolana izay entina marina ny fangatahan'ireo mpianatra sy ho famahana ny olan'izy ireo mikasika izay famatsiana rano fisotro madio izay. Nisy ny fitakin'ny mpianatra momba ny rano tetỳ Ankatso ary tena hoe mafimafy ny fitakin-dry zareo dia tsy niandry ela Madame Ministre ny enseignement supérieur sy ny tenako izay niresaka tamin'ny mpandraharaha mpiara-miasa zany ny directeur ary tonga dia namaly an'ity antso ity izy efa vita efa ela ny forage anankiroa natao taty Ankatso 1 fa natao taty zany satria na ny safidianana nyity toerana ity sady mahazo ny administration no mahazo ihany koa ny cité ny mpianatra zany sy ny olona manodidina zany izay mipetraka eto ka tena isorana lehibe dia lehibe ny fiarahamietany rehetrarehetra tsy andrasana ny fandraisana andraikitra ity fotony fa izay afaka mandray aloha zany sy manampy dia ataotsika izay zavatra izay anomezana fahafahapoa indrindrandrindra fa ny zandry ny zanaka izay mianatra sy miasa ety amin'ity toerana ity. Raha nambaran'ireo mpianatra dia isan'ny olan'izy ireo tao anatin'ny 3 taona izay ny resaka famatsiana rano fisotro madio. Ny alina ihany no mandeha ny rano ary mbola tsy mamaly tsara ny filan'izy ireo izany. Kalolo zany dia isaky ny amin'ny andro alina ny rano vao mandeha ary izy mandeha io tsy hoe afaka misitraka ny filany rehetrarehetra fa tsy ampy misy an'io bombonina io zany natera ministera tary izay chargé ny zerama izy io isaky ny lany zay zany zavatra ny enanteny taloha dia izao moa zany misy an'izao foto-drafitrasa vaovao zay fa inona fa tsy andry le bombonina aterany zerama koa zany ny mpianatra zay vao isitraky ny rano miaraka amin'ny fokotany zay manodidididina ety moa zany zay tratran'izay olana zay somary sarosarotra aloha zany ny ainana ty taloha tamin'ny resaka rano zay fa amin'izao zany hitonay fa hoe milamina re ny fifoazana aloha misy mifo maraina be arakaraka ny moifo misy mifo amin'ny 3 maraina efatra maraina manesika an'izay rano zay. Ny amany olany famatsiana rano sy ny sitrahan'ny malagasy rehetra rano fisotro madio no isan'ny tanjony Directed. Amin'izao aloha ny tanjona ny Directed dia ny ametraka ny forage ohatran'izao maneran'ny Madagascar dia efa nanomboka zany eto Antananarivo efa nisy koa tany Majunga sy Atsiranana fa ny région sasany zany mbola atao ihany amin'ny manaraka fa tena hoe manerana amin'ny Madagascar ny tanjona. Zao mieritreritra nanamboatra lava-drano 10 amin'ity taona ity izay mbola tsy fantatra aloha ahoana ny fizarana anazy fa arakaraka n'izay besoin izay filana sy fandaminana ho isy eo. Hojerena ihany koa ny mikasika ny famatsiana herinaratra eny anivon'ny université raha nambaran'ny solombavambahoaka ao amin'ny boriboritany faharoa. Maimaim-poana moa ny fakana ity rano eto amin'ny siniben-drano vao nitokana androany ity ary tsy ireo mpianatra ihany fa ireo mponina mipetraka manodidina eto dia hisitraka izany avokoa.
eo amin'izay resaka famatsin-drano izay ihany rehefa vita ny andrana ara-teknika dia nampany famatsiana rano fisotro madio ny faritra manodidina ny commune Sabotsina Mena avy hatrany ity unité de traitement conteneurisé d'eau ity aman'ny olana famatsin-drano ny mponina ny atoerana. Andeha rahantsika Jemima Radaniel Lasitsy Rakotoarsan. Tsy mandry andro tsy mandry alina ny jirama manatanteraka ireo tetikasa amahana ny olana famatsin-drano eto Antananarivo sy ny manodidina. Isan'izany ny fametrahana ireo unité de traitement conteneurisé d'eau amin'ny toerana valo manodidina Antananarivo. Taoriana Kandidratombo sy Anosizato dia eny Ambohipanja indray izao no efa anatin'ny andrana teknika tato anatin'ny herinandro izay. Indroa taona izany andrana teknika izany ka ny lafin'ny kalitaon-drano no nanomboana azy izay efa hita fa manaraka ny fenitra takiny. Commune roa no hisitraka izany dia ny commune Namiana sy Anosy Avaratra. Ty Ambohipanja zany no misy atsika amin'izao, ty amin'ny Odisy Ambohipanja dia efa nanomboka nandeha izy nanomboka tamin'ny faraika amby 20 volana avril teo dia efa mamoaka rano 100 metatra toratelo isan'oritsika manomboka tamin'izay faraika amby 20 volana izay. Dia efa misitraka vatana mahazo an'izay rano izay zany commune Namiana sy Anosy Avaratra zany anisan'ny misitraka vatana anazy. 300 ariary teo aloha no hividianandreo mponina ny iray bidon ary hatramin'ny alina izy ireo no maka rano. Tombontsoa hoentiny zany dia mba akaiky izay maka rano fa tsy mandeha lavitra intsony ohatran'ny teo satria lasa lavitra any Ambodivondava izay maka rano. Any Sabotsy any zao mandeha daholo ny rano fa aty aminay any tsy mandeha mihitsy raha tsy izay. Tamin'ny taloha izay tena nijaly mihitsy ny amin'ny lafiny rano satria izay tena any anaty tranon'olona maka rano anaty lava-drano mividy lafo mihitsy na izay satria vidiana 300 ny iray bidon. Tamin'izany fotoana izay efa angamba izay efa nanomboka efa 2 taona teo izay nijaly rano mihitsy. Dia izao zay zany ny 2 andro izay mba efa nanomboka nandeha ny pompinay dia mba hoe faly za zay satria verina indray zany ny rano tsy sahirana intsony izay amin'ny fakana rano satria tena taloha ary izay amin'ny firy alina maka rano any Andavadrano amin'ny firy maraina amin'ny lahatra dia mba azo antoka koa ilay vidy satria mba mora ny sandan'ilay iray bidon fa tsy ohatran'ilay taloha intsony. Ankoatra ireo UTC telo ifamperinasa ireo dia andalam-pametrahana ny foto-drafitrasa ihany koa ny amin'ireo toerana 5 hafa dia neny Mandika Namana, Tanjombato, Apaska, Ampirika ary Ivato izay samy mamokatra rano 100 metatra toratelo isan'ora. Sambo iray miofahofa saina malagasy ary mitondra ny anarana hoe Asina no fefika teo amin'ny morontsiraka Toamasina manoloana ny lycée Jacques Rabé Mananjara ny voalohandohany ity herinandro ity. Efa nisy moa ny ezaka analana izany eo amin'ny toerany. Tadibavao Maresaka Miray. Efa andro maromaro no niantsona teo amin'ny ranomasina Toamasina ny sambo Asina mpitondra entana madinidinika tsy afaka miaso io sambo io. Saingy misy asa fanamboarana sy fikojakojana atao aminy. Tao anatin'ny oranikija sy rivotra ny fofo tamin'ity herinandro ity dia noentindrika ilay sambo ary fefika teo amoron-drano. Rehefa niesika be moa zany ny rano tamin'ny 26 ny rivotra tamin'ny 26 avril teo igny dia nisy incident technique zany le sambo Asina tapaka ny encre araka ny fitenin'ny zareo marin izay tao anatiny dia au moment ny andeha amelona ny moteur zany zareo anaovana ny iarovana ny tsy andehanany sambo igny amin'ny sisin-dranomasina dia efa tonga tegny amin'ny sisin-dranomasina sambo zany hoe mafy ny courant d'eau mafy ny rivotra nahazo andreo zany dia izay nahatonga zareo tonga tegny amin'ny sisin-dranomasina. Ny APMF moa zany rehefa naheno dia efa nilatsaka tegny niaraka tamin'ny SPAT dia nijery sur les lieux aloha inona zava-misy exact dia avy eo tonga dia nanao fivoriana tany amin'ny bureau ny capitanerie ny SPAT zahay ny APMF ny SPAT ary ny tompon-tsambo satria ny SPAT koa moa zany dia manana procédure izy amin'ny fomba fidébloquena ny remorquelany rehefa anao karazana famonjena tahaka ireny par rapport au contrat zany. Zay no tonga anay zany teny tamin'ny tompon-tsambo hoe tonga dia miaraka amiko anao zao miaraka eny antsika mifampiresaka ataovy pare ny
vola dia tonga dia ataovany contrat ahafahana tonga dia mampikisaka n'ilay sambondreo remorqueur ahafahana manao ny asa. Mpiasa roa no tao anatin'ny sambo tamin'ny fotoana nitrangan'ny loza. Ino mety antony tonga an'izay? Tapaka iankiranazy tapaka. Satria courant-drano io mandeha ty courant dia tsy maintsy le courant-drano zegny areny. Courant-drano areny zegny navidy tonga ty. Roula zay tonga zay takao. Zay efitra zay fazy fa magnano tour de garde zay. Roa zegny tratran'ny raha hitako. Nareo zany sika andeha hoe sa magnino ka? Zay magnano réparation zay. Zany hoe nareo mirady mano. Ia. Dia tsisy agnana fohy, tsisy naratra? Tsisy naratra. Raha entana ka, tsisy entana agnatiny? Tsisy entana vidy io. Ny tompon'ny sambo no tompona andraikitra voalohany amin'ny fanesorana izany sambo izany eo amoron-drano, saingy manampy azy amin'izany ny EPMF sy ny SPAT araka ny fanazavany ny talen'ny EPMF Toamasina. Androany ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny dia nisy nietsika entina namariana izany ary anisan'izany ny tetsy amin'ny kianjan'ny kanto Mahamasina nandraisana mpandihy maro anjara. Nietsika moa dia natao tao anatin'ny fanajana ny fepetra-ara-pahasalamana fanadiadiana vola ravoavy. Anisan'ny nankalazany andro iraisam-pirenena ho an'ny dia isika eto Madagasikara ho an'ny mpandihy eto Gasikara manokana dia atetsy amin'ny kianjan'ny kanto Mahamasina ny fampitoana ireo mpandihy avy amin'ny tarika 2020 eto Analamanga manifisian'ny valan'aretina Covid-19 dia tsy niatrehana mpijery misy eo nataon'izy ireo. Mpandihy eto Gasikara nikarakaran'ny journée internationale de la danse andro iraisam-pirenena ho an'ny dia na dia eo aza zany zavatra nanahirana dia niezaka ny maig ozy isitsika niantso an'ireo mpandihy izay afaka nantanteraka an'izany tao anatin'ny fanajana tanteraka ny amena naneo an'izay hoe anisan'ny manana izay andro natokana ho azy zay zany mpandihy dia tamin'ity andiany manaraka ity ny mpandihy rery mihitsy no natsoina tsy nisy mpijery zany tamin'ity androany ity fa tena ny mpandihy rery nisy tarika teo amin'ny 9 teo zao androany mpandihy misehatra teto nandeha tsirairay tena misehatra ary nalaina sary na ho aparitaka zany amin'ny tambajotra rehetra zay no anisan'ny hoe nanamarika ny fanamorena tamin'ity raika miboribory ity. Ny dia izay miroborobo maneran-tany nanomboka tamin'ny taona 20 dia izay tsy mitondra fafinaretana fotsiny fa sady fitaizam-batana ihany koa. Karazana soratra maro no hita teto androany, nisy ny dinety-paharazana, nisy ny contemporaine, karazana maro be fa sy amefana eo amin'ny karazana soratra izany no niseho teo ny anio, izany hoe tsy nisy nanavahana ny raha iza fa mipoitra teo daholo rehefa karazana dia. Nandritra ny taona maro raha tsy hitanisa taona tany amin'ny taona 20 tany ka hatraty amin'ny taona 2000 ny antsoina hoe mpanakanto dia mipihira foana nahazo lohatsehatra teo zany fa taorian'izay zany hoe teo amin'ny taona 2020 nakaty amin'ny 2022 aty dia maneran-tany mihitsy izy io nisy hetsika anankiray ho an'ny mpandihy zany nanomboka ny roborobo ny dia manokana mampanakanto azy dia nanana ny toerany amin'izay zany ny mpanakanto amin'ny mampandihy azy dia misy hetsika manokana ho an'ny dia. Ny dia ankoatrany hoe mahafinaritra ny maso fitehafana dia fanetseham-batana fikoloana ny saina fitaizana manontolo mihitsy zany izy io satria ankoatran'ny fihetsehan'ny vatana misy ny fitadidiana misy ny famoronana zay tena appreciana ny mpandihy rehetra mihitsy amorona sy fikitra amin'ny mahamalagasy zany satria anisany afana mamoaka an'izay ny dia. Marina fa nanomboka ny taona 2020 dia natokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny dia ny andro ny 7 Aprily.
mifarana hatreto ny fampahalalam-baovao antsika amin'ity hariva ity misaotranao hatrany nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny Charmel Beauté Tsepasapito nanatotosany taovolo sy ny tarehy dia mametraka ny veloma mandram-piona indray.